Tonga soa daholo zanagasikara ato indray tsika ho ampiseho an'Andritrika lapiso kely hilalao ny tavan dramose ndry. Ho ampitsika maso i ramose, iny ny maso, iny ny maso, iny ny orona, dia ity ny nify, molotra, dia ity ny volombava. Rehefa miditra, rehefa hifamaly amin-dramose ndry a, rehefa mifamaly amin-dramose ndry a, dia izao foana mihazona, na hoe mifamaly a, na hoe miresaka amin-dramose a, na rehefa sendra mihaona ianareo, dia tandria ity saoka ity, tatazo ohatran'izao, ataovy eto ambany eto ny saokan-dry a, dia sady manoroka ny molotr'i ramose eto ndry, mouah! Ankafizin'ny lehilahy izay fihetsika izay ry kala piso kely, mianatra an'izay izany ndry. Izao foana izay na rehefa hoe maraina ilay vao mifoha na rehefa nareo ilay hisaraka iny dia andramo foana izay zavatra izay. Tazomy eto ambany eto amin'ny rantsan-ta-, eto ambany ohatr'izao ny saokan-dramose dia manoroka an'azy ndry. Manaraka indray izay rehefa ohatra hoe miresaka amin-dramose ndry, mifanazava amin-dramose dia ankafizin'ny lehilahy ilay mba lolololovina tarehy ohatran-dry milalao zazakely. Lolovin'dry moramora ny tarehin-dramose, ohatran'ny manao massage ndry, manao massage moramora ny tarehin-dramose ndry, afaka ataondry ohatran'izao ihany koa eto amin'ny saokany eto, atao moramora ohatran'izao, eto ambanin'ny sofina eto, lololovin-dry tsimoramora ohatran'izao, ankafizin'ny lehilahy izay safosafo madinidinika izay, rehefa miresaka amin'ny lehilahy zany ndry, rehefa mifanazava resaka na hoe mba manao resaka lely miadakadana eo koa dia ankafizin'ny lehilahy izay. Rehefa ilay miditra ny trano eo ny ramose dia mba mila misakambina anazy koa ndry, mihazakazaka be avy ary amin'ny tsy hay izay toerana misy an-dry ary dia manantona anazy ndry dia misaoty misakambina anazy, manantona anazy dia afaka manoroka anazy ihany koa ndry. Dia ilay lazaiko teo hoe ampakarina kely ohatr'izao foana ny eto, ampakarina ohatr'izao ny tanan-dry hazonina ohatran'izao dia manoroka anazy eto amin'ny molotra. Izay ve? Mazotoa.